Fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta. Atolotry ny Malay Misaraka Group ho anareo izao ary ny fizarana faharoa sady farany amin'ilay tantara mitondra ny lohateny hoe Lay fiainako mahantra. Tantara nosoratan'i Landry Steven. Novelomin'i Salohy, ny ray, Ainasoa, niaraka tamin'i Tsiry, Tovo ary ny mpanoratra. Nandray feo sy nanatontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Herinandro sahady izay no nandaozan'ny rova kely ahy. Herinandro niainako tato anatin'ny fahanginana. Herinandro niainana tao anatin'ny alahelo koa. Tena mahatsiaro tena ho irery mihitsy aho hatramin'izay tsy naha-teo azy izay. Tena vonton'alahelo loatra ny foko satria le olona tena mba akaiky ahy no nandao ahy tampoka. Eh, tsaroako ery le fa le za tonga avy miasa iny, miara misangisangy eo zay mianadahy. Tena mitambesatra mafy loatra ato an-tsaiko mihitsy izany alahelo izany marina e! Zany eo ihany fa ty za de hiasa tsy handray vola ty koa no olana mandritra ny ray volana. Tena mafy zany e. Atao ahoana fa mahantra ny tena de tsy afaka ny ho aiza e. Ry zareo tsy te hahalala ze antony fa de efa fifanarahana moa de fifanarahana ko. Nefa tsy mba tsapany ny fahorian-tsaina mahazo ahy. E! Fa inona fotsiny no mahavariana an'i Tony eo fa tsy miasa e? Mademoiselle. Sa manararaotra hoe tsy eo dadanay fa lasa nanao mission mandritry ny andro maromaro dia mitady hanararaotra? Aa ka! Tsy mba manana saina an'izany hanararaotra izany mihitsy aho tompoko ô! Mahavariana kely ny saina kely lasako teto fotsiny aho fa miala tsiny e. Fa hamisavisa ny lasanao angaha ny handehananao aty sa hiasa? Tadidio re ry fa ny papahako efa nanafatra anah talohan'ny nandehanany iny hoe manan-jo feno afaka ny hibaiko anao aho a! Satria ianao mpiasa ato aminay. Ary tadidio koa fa mbola anananay vola ianao. Eny e! Fantatro ary tena fantatro nge zany mademoiselle e! Fa mba nalahelo kely an-jandriko fotsiny aho teo iny dia izay no nahatonga hitanao somary variana teo iny. Hum! Tampoka loatra ange mademoiselle no nahalasa any e! Tena nilaozany ity zoky mahantra e! Zao re ry a! Tsy misy ivakiako loha mihitsy ze filazanao azy any e! Vie privée anao zany sady fiainanao irery ihany fa tsy misy idiranay mihitsy a! Hiasa no andehananao aty aminay fa tsy hitantara fahoriana sy fasahiranana akory. Sady en plus ataovy ao an-tsainao lalandava aloha amin'izao fa enao mbola anananay vola! Eny ry mademoiselle a! Fantatro izany nefa mba ok izay mademoiselle izany teny ataonao amiko izany fa tena mankarary fo loatra. Fiainana daholo izany ry anona a! Aa! Tsy manana fotoana lava be ho laniana aminao eto aho fa zao, diovy daholo aloha ireo tokotany ireo dia karakarao tsara ataovy misy endriny tsara ireo zaridaina ireo, izy rehetra rehetra mihitsy a! Sao manko ka hanala baraka ana amin'ny namako sy ny olon-tiako sy ze olona ho avy ho tonga hanotrona ny anniversaire-ko rahampitso eo hoe Zay mba ohatran'izao ihany nefa ny tanàna tsy milamina. Eny ary e! Aza matahotra ianao fa tsy maintsy hataoko daholo ireo Dia ka. izao koa an! Eny mademoiselle. Manafatra dia meloa aho. Sao ianao dia handeha hitsetsetsoka hiditra ao amin'ny grande salle ao rahampitso ka hanala baraka ao a! Olona manan-kaja sy ankizy manan-katao be daholo no ho avy ao. Fa na izany aza, Tsy tokony ho izao fitafinao izao no hanaovanao miasa rahampitso fa mba soloina madiodio fa manjary mana mamenatra anà amin'ireo namako ireo izany e! Hoe ohatran'izao ny loton'ny mpiasanay. Mafy amiko loatra izany teny izany. Nefa atao ahoana moa e? Tsy manana aho. Henonao ve izany ry Hery a! Ary farany an! Rehefa amin'io fotoana rahampitso io, rehefa antsoina ihany ianao vao manantona anay ao. Rehefa ohatra hoe misy zavatra ilaina anao na ohatr'izany. Ao izay? Eny tompoko, mazava izay. Hay! Ataovy amin'izay ary le asa noteneniko teo. Zay fa lasa a! Neny a! Zandry a! Tena alaivo manaraka anareo aho fa mafy loatra izao zavatra hoentiko izao. Ataon'ny olona tsinontsinona rehefa tsy manana. Tena mijaly aho e! Ary mba lasa aiza hoa Fetra e? I Vicky ry Hasina ho avy eo raha tsy rehefa maizina indray ny andro a! Nefa tokony mba hifanampy amintsika sy Neny eto izao izy amin'ny fandaminana an'ity efitra lehibe ity. Hitako. Le seza any ambony mbola ho Tom midina aty ambany dôly. Aleo ki fa ataontsika roa zao aloha ze vitantsika de ze tsy vitantsika tohizana rapitso a! Sa ahoana? Asaintsika atao amin'ny hery vao maraina ireo seza ao ambony ao ireo. Eny tokoa, tena mety izay. Fa hozy izy ve neny hoe mety ho vita vetivety ny mampidina an'ireo ato ambany ato? Vetivety ki ireo a! Tahaka izay koa mbola tsy navela hody aloha le hery teo fa nasaina namita an'ireo aloha. Tsika koa diso kely e! Hita hoa ry neniko. Tena tokony ho izay mihitsy no izy e! Fa hono hoa? Amin'ny firy no hahatongavan'ny naman-dry aty e? Amin'ny sivy ry zareo no nasaiko hoe ho tonga aty ka! Hay ve e! Vita tsara daholo kosa izany ny retraretra amin'izany ka! Satria ilay fotoana angalantsika sy ndry an'ilay gâteau izao no amin'ny enina. Dia fetra aloha no asiantsika miandry ny fahatongavan'ny hery eto. Fa firy marina moa ry neny ilay ni-commandintsika any? Anankiray lehibe ihany ka! Le misy ny anaran-dry fa le kelikely no amboarintsika ato an-trano ihany e! Hay marina moa! Fa Luc ary neny mba ho entiko aty koa an! Ko maninona moa zany ry Hasina a! Inona ny olana? Olon-tian-dry nge iny e! Fa raha teo fotsiny Bruno rain-dry dia mety nanahirana ko e! Izy efa hain-dry ihany fa olona sarotindrotiny iny ihany e! Tsy maninona izany aza dadako. Ry zareo aza tamin'izay efa tafaresaka tamin'i Luc tamin'ilay izy nanatitra anà tamin'ny tomobila teo am-bavahady iny ko. Eny e! Fa indraindray fotsiny hoa mety hisy olana kely. Ary iny kay Fetra fa tonga a! Fa ahoana marina e? Inona no tena ilainareo anà e? Ao lesy ry Fetra mba ampio izay sy Neny mba handamina an'ity efitrano ity a! Hitako. Izay sy Neny ve mba handamina an'ireto eto dia elah mba mitaona an'ilay seza ary ambony ary ampidinina aty ambany? Lety e! Fa tsy azo atao rahampitso maraina koa ve izany izany zavatra izany e? Izaho io ange mbola andeha hiverina fa haka zavatra fotsiny aho dia andeha hiverina e! Ssss! Ny fiara aza najanoko ary ivelan'ny vavahady ary fa tsy nampidiriko aty intsony. Ô ry Fetra a! Andro efa amin'ny valo alina ange izao e! Mbola andeha hivoaka aiza indray ianao? Manararaotra ny ditranao mihitsy mantsy ianao rehefa tsy eo ny rainao a! Eo aza ve dada ry neny mbola sahy mody alina loatra izao ka vao maika moa izy tsy eo? Nareo reto koa dia tena be menomenona ray trano. Efa hoe vetivety fotsiny nge za dia miverina fa tsy ela akory e! Hiaraka amin'ny akama kely vetivety fotsiny aho. Aa! Aleo aloha za ka le zavatra vetivety any ambony dia andeha aloha fa alao rangaha rahampitso ireo alamina. Dia efa tena leo an'ity-tranao ity mihitsy ary Fetra a! Marina moa o! Shh! Aleo ry neny izy hanao ze ataony ihany fa efa tsy zazakely intsony iny fa efa olon-dehibe a! Fa aleo aloha za hiantso an'i Luc vetivety ry neny ka! Zay kosa fa misaonina ka. Amin'ny firy ary izao? Ho afa-baraka amin'ny hasiny eo aho marina raha taraiky eto indray a! Hay kosa vao amin'ny valo sasany ka. Aleo mba tonga aloha dia amin'izay mba afaka manampinampy an'zareo amin'ny raharaha izay tokony hatao e! Ohatry, fa tsy sariaka ve iny ampita iny? Ary tena mihaingo be mihitsy anie izy izany e! Humm Ndeha hamonjy an'ilay lanonam-pianakavian-dry zareo manan-katao tokoa ve moa tsy hihaingo e! Fa izy aloha dia tsara a! Na toetra, na bika, eny e, na bika aman'endrika e! Tena ohatran'ny te hiantso sy hiara-dalana amin'ny andeha ho any aho izany a! Nefa toa ohatran'ny hum! Menatra ka! Fa ohatran'ny misy bandy mitady hanao fihetsika hafahafa anie eo aorianan'io izany e! Ndraso fa arahako maso tsara. Ary misy lehilahy misalobona akanjo be nge manaraka ny diako avy ao aoriana ao izany e! Aleo somary hafainganiko kely aloha ny diako fa ohatran'ny ho hafahafa ity izy. Ary aleo tsy mierikerika mihitsy aloha fa handeha mafimafy fotsiny. Oay! Vonjeo e! Vonjeo re olona a! Vonjeo fa lasan'iny olona iny ny poketrako e! Oadray! Tena bandy mpanao sinto-mahery kay le tao aorianan'i Sariaka teo aa! Aleo rangahy tonga dia enjehako avy hatrany ah! Miseho azy mandeha ho aiza ialahy e? Ny olona ve dia mitsemboka sy misasatra dia elah hitavandra ny hazo eo fotsiny? Tsy hamelako elah. Andriamanitra ô! Fa Fa tsy hery ve iny lasa nanenjika azy iny? Tena izy mihitsy iny. Iny fa toa tratrany ihany ilay olona sady nidarohany mafy. Aleo za hanatona azy eny ka. Miseho azy ho mafy sy henjana lah fa tsy fantatr'elah marina tokoa hoe iza izany hery izany a! Ity sariaka fa manatona ka. Aleo aloha dia omeko azy ny poketrany. Oay! Hery! Ie? Tena misaotra betsaka an'lah lesy a! Tena very aho, very aho raha tsy nisy an'lah. Ato daholo ny mombamomba rehetra rehetra e! Hay! Tsisy isaorana akia ny amin'izany a! Mbola tsy mahavaly ny soa rehetra nataon-dry tamiko aza izany ko! Aa! Aza miteny an'izany intsony lesy a! Avelao izany hivalona any fa manjary mamono zavatra be dia be indray. Tena marina akia izany a! Fa mba vetivety kosa lesy ny nangalan'lah an'ilay poketrako teo a! Fa ahoana no nanaovan'lah azy? Za akia tamin'ny mbola kely efa mba nianatra fiarovan-tena ihany a! Hay e! Fa taty aoriana no somary tsy dia nahatohy intsony ny fahasahiranana ko! An, tsara be izany e! Fa hono tokoa a! Eh! Ahoana izany ity akanjon'lah lasa maloto be ity nefa tsika izao hamonjy fety eo? Eh! Fety natao ho an'ny manana akia izany fa tsy natao ho anay mahantra a! Hery a! Fa maninona ialahy no miteny an'izany e? Tsy misy an'izany! Eny e! Tsy misy an'izany izy amin-dry fa amin'ny sasany izy misy. Raha sy akanjoko naloto indray aa! Aza matahotra ny amin'izany re fa mbola haloto lavitra noho io aza io rehefa tonga any e! Hery a! Aza miteny an'izany moa lesy fa malahelo be ny foko ka! Ka zavatra misy ange akia no tantaraiko amin-dry e! Aa! Ary ndana amin'izay ndry miditra ao fa sao dia ho tara ka! Fa mandroaka anah nga i Hery izany? Aa! Tsy tian'i Hery izany ny miresaka amiko? Tsy izany ry Sariaka a! Fa ahoana indray? Efa noteneniko anao teo fa tsy fety natokana ho anà ny ao e! Tsy hoe mandroaka an-dry izany aho fa satriko aza hiresadresaka sy hifampitafatafa amin-dry eto foana. Andao moa ry Hery a! Eny ary e! Ho avy aho. Za ange tamin'ny maraina efa avy nampanaovina zavatra be dia be tao e! Fa misy zavatra ho avy indray manko hono eo rehefa avy eo dia ampiandrasana aty ivelany aty aho. Avy nisotro dite tetsy andrefana tetsy aho no nahatazana an-dry teo ilay saika nisy nanao sinto-mahery iny e! Hay e! Eny ary e! Andeha aloha izany fa ity misy vola kely mba ho valin-kasasaran'lah tamin'ilay teo. Hum! Ok izao kia fa misaotra a! Fanampiana no nataoko an-dry teo fa tsy asa akory dia hoe hila vola. Raiso moa ry Hery a! Ty moa lesy raiso a! Malahelo aho raha tsy raisin'lah ange ty e! Eny e! Misaotra betsaka ihany ary e! Dia aza milaza n'inon'inona amin-dry zareo ao anatiny ao mihitsy ndry amin'ny zavatra nitranga teo a! Eny e! Ao fa tsy hiteny aho. Mazotoa ndry ary! Manganohano kely ery ny mason'i Hery niresaka amiko. Mampalahelo ahy izy. Humm, tonga aty fa aleo aloha hampaneno sonnerie e. Ô ry Hery a! Eny madama. Rehefa voataonana daholo ireo charbon amin'ny gony rehetra rehetra ireo a! Dia alamino daholo ny efitrano rehetra rehetra ao avaratra ao fa ohatran'ny tena mbola ho betsaka anie ny zavatra mbola ho ampidirina ato amintsika ato androany e! Eny ary madama a! Ao fa ho ezahako daholo mihitsy ny hamita an'izay rehetra rehetra izay ka! Eny ary e! Dia ataovy haingankaingana fa manjary sao dia tsy vitanao eo! Izay aloha fa lasa aho e! Eny tompoko! Eh! Fitiavan-tena re izao? Mba rahoviana re vao mba hifarana izao fijaliako izao e? Dia izao foana izany no iainako. Tena mafy ity fa izany hoe tsy maintsy zakaina e! Afaka ny ho aiza moa fa ananan'olona vola e! Eny ary e! Misaotra betsaka antsika rehetra namana sy sakaiza tonga nanotrona sy tsy nanadino anah amin'izao tsingerin-taona nahaterahako izao an! Misaotra betabe anareo ry reto ah! Ka ataoko fa efa reto daholo tsika izao! Izay hoe nahazo fanasana avy aty amiko izany ka dia hanomboka ny fety amin'izay ary tsika e! Eo ry Fetra mba alefaso amin'izay ary le hira mba hanafanantsika ny lanonana eto ah! Ô ry bavy a! Ahoana? Mba mankanesa aty vetivety anie ndry e! Ahoana lesy? Maninona hoa raha mba ampindry kely le toaka fa ohatran'ny tena tsy ampy mihitsy reto e! Nendry Fetra koa izany dia efa loha toaka loatra ka! Ka lasa ny jus indray nge be dia be noho le toaka nefa ny bandy akama ato be dia be no misotro e! Ry Fetra koa izany humm ndraso. Io moa rangaha fa tsy. Ty misy vola ary dia ndana vidio any izany fa tsy haiko ka! Na ndana le hery irahana vetivety. Ah sûr sûr mihitsy ry bavy ah! Aa aleo za ihany ny andeha hividy anazy ka! Olona bandy amin'ny droa roa ireny ve tsy hanaretana any indray? Ka ndana haingana ary dia miverena haingana elah fa tsy lozana ela be any indray a! Sûr bavy ah! Raim fotsiny e! Tena variana mihitsy anie ry sariaka izany e! Ndraso aloha tairiko mihitsy e! Oay! Variana be nge ny namako izany e! Aa, tsy variana izany aho za ko! Hitako! Sady ohatran'ny malomalok'endrika izany. Sy ndry koa izany e! Fa maninona ndry e? Efa hoe tsy maninona izany hoa za fa hono hoa. Hum. Ary mba aiza akia Hery toa tsy mba tazako ato. Fa inona akia no mampiomehy an-dry? Iny koa ve akia dia mba mendrika ny hiaraka amintsika ato a! Andray akia fa maninona kosa akia a! Aa! Tsy makato izany akia iny a! Sady mbola miasa koa anie iny e! Aa! Sady tsy ao anaty programa koa nge akia iny e! Eny e! Ndry ihany moa io ko! Fetin-dry ity dia izay tian-dry ihany io e! Ie! Fa avelao any akia izany resaka izany ka! Andao akia tsika aloha handihy a! Ie, fa za nefa akia tsy mahay mandihy a! Andao moa akia fa io indray izay ilay saro-kenatra a! Eny ary e! Fa andraso aloha ho any amin'ny toilette vetivety aho dia avy eo za miverina eo a! Haingana ary ndry e! Aleo aloha za hivoaka kely any ivelany any mihitsy ka! Sady hijery an'izany hery miasa aty ivelany aty izany aho. Andray! Fa tsy izy ve iny no mitaona charbon amin'ny gony iny? Andray kosa zao ve mba toe-tsain'i ry Hasina e? Ry zareo mifety sy mikorana fa ny sasany kosa be saina ihany. Tena mahaontsa fo ery mijery azy. Jereo moa ny akanjony raha tsy tena lasa mainty be daholo. Ny endriny amin'izany efa mila tsy ho fantatra intsony. Humm, izao angamba izany no nahatonga azy niteny an'ilay hoe aza manahy an'izay loto kely amin'ny akanjoko io ndry fa mbola haloto lavitra noho io aza io avy eo. Andraso hoe antsoiko moramora avy eto. Hery a! Hery! Hery! Iza koa ary izany miantso ahy izany e? Aa! Sariaka kay! Hery! Sady manofahofa tanana aty amiko ne izy izany e! Andraso hoe hanatonako eny mihitsy e! Aa! Fa misy inona ary? Fa maninona lesy ialahy ry Hery no tsy mba navelan'i ry Hasina hiaraka aminy ao? Ka ireny efa notantaraiko taminao ireny nge e! Mahantra, maloto, mpiasa tsy mendrika ny hiara-hifety aminy e! Andray! Za aza anie akia ato na rehefa misakafo atoandro aza dia tsy mba miray latabatra amin-dry zareo izany ato e! Za tsy maintsy mitokana foana. Ka tsy tiako izany toe-tsain-dry zareo izany. Andao lesy ry Hery hiditra ao fa za no miteny aminy ah. Humm! Aza misintona ohatran'izao ndry ka, aza sotosotomina ohatran'izao fa tsy aa sady tena tsy mendrika nokitihanao izany mihitsy aho ka, sady za ange mbola miasa e! Mandehana miverina any amin'ny fety fa avelao aho eto fa tsy maninona izany e! Sariaka a! Ahoana ry Hery? Ndana amin'izay hoa aloha ndry miverina fa aleo za aloha hamita an'ireto asako ireto ka! Sady za efa tsy nasain-dry zareo dia hum manahirana be zany ka! Eh! Fa ahoana lty izao ataonao izao Rahery a? Fa angaha moa ialahy ity tsy miasa ry loza lahy mampiresaka sipa fotsiny a? Sady amin'izay aty ambadimbadika aty tena misy zavatra tena tsy milamina mihitsy ataon'lah ty a! Ny asa ataon'lah mbola tsy misasaka nefa ialahy mbola loza lahy mampiresaka sipa ato. Lasa ialahy miala teo! Eny ary e! Zay kia, zay! Ianao kosa dia mba masiaka loatra ry Fetra ka! Olona mba sendra tafaresaka fotsiny izay. Ka inona kosa ary ny itiavan-dry an'ireny bandy ireny e! Bandy tsisy atokona ireny, sady en plus mbola mpiasanay! Tsy le ndry ve ki mba tsika sy ndry mba miaraka? Sady tsika anie mifanentana tsara e! Sady za manam-pahaizana, ndry koa manam-pahaizana. Hery ve ki de bandy tsy hanintsy haninona sady tsy kitay no tsy vary maina no tsinontsinona e! Aza mba atao an'izany kosa lesy izy fa mampalahelo ah! Tsy fidiny ho azy ange no ohatran'ireny e! Izy aza efa mba mijaly. Ndry koa zany ry sariaka dia tsy azoko mihitsy ny mahatonga ndry miharoharo anazy aa! Andao tsika hiditra amin'izay dia andao tsika hanao fety fa avelao lino ho any ka! Sady mba ataoko partenaire fixe anie ndry e! Ndana lesy loha raha tonga dia handeha fa za mbola ho any amin'ny toilette vetivety ah. Eny ary dia miandry an-dry izany za a! Hum, olona hafahafa saina. Tena andeha hiteny amin'i Hasina aho rehefa avy eo dia aleoko mandeha mody ka. Tsy mety amiko mihitsy ity androany ity. Na mijery an'i Hery miasa be eto aza anefa izahay hanao fety be ao anatiny ao, tsy mety amiko izany ka. Tapa-bolana sisa dia ho voaefako ny volan'ingahy Bruno mianakavy. Kely sisa dia ho afaka amin'ity fangejana ato amin'ity tanàna ity aho. Aa, aleo aloha hiditra fa hiatrika an'ity tontolo andro vaovao ity indray e! Audrey, fa angaha moa izany Tojo izao vao handeha hiasa fa efa amin'ny firy izao e? Mbola tsy tara ange ary mademoiselle e! Toa tonga amin'ny ora ohatry ny fahatongavako isan'andro ihany aho ko! Fa ny mason'ity ve poaka e? Amin'ny firy io? Tsy efa amin'ny fito sy fefany izao? Ty dia manararaotra mihitsy rehefa tsy eo dadanay ka! Ndraso aloha fa mbola ho alazako aminy ity rehefa tonga izy. Ho hitan'ity tsara eo izany. Ka mba androany kosa ange ary mademoiselle no mba somary taraiky kely fa tsy hoe isan'andro e! Tsy fantatro izany e! Ataovy ihany anie amin'ny manaraka e! Manjary maty antoka fotsiny mantsy izay satria ianao mbola nananay vola. Mba aok'izay re ry mademoiselle a! Aza miteny an'izany resaka izany amiko intsony ianao e! Ajanoko koa e! Sady tsy manana fotoana lava be ho laniana aminao aho Sady tsy te hiresaka aminao koa. Ny olon-tiako koa izay any efa sasa miandry ahy. Hum, izay fa lasa aho. Hidio vavahady io. Eny mademoiselle. Lasa lasa any koa rangaha. Ohatran'ny hoe misy Hivakiako loha an'ze olon-tiany any sy ny sisany any. Aa! Aleo andeha hiasa fa ho voagidragidra fanindroany eto indray raha mbola ho taraiky eto. Neny a! Ahoana? Fa rahoviana ihany aho izany Dada vao tonga e? Raha ny nambarany aloha dia hoe afaka iray volana sy tapany eo e! Maromaro mantsy hono ny zavatra ataony amiko. Izany ve? Fa tairo aloha Neny mba omeo vola kely an'ireny fa tena misy ilaivako vola izay a! Oh ry Fetra a! Fa mbola vola inona indray e? Fa dia efa maninona loatra ary ianao ity e? Any moa e! Ataoko fa samy mba omeko ihany nareo sy Hasina fa ny anao efa tena tsy laitrako mihitsy ka! Marina mafy raha atambatra ny vola alainao aty amiko anatin'ny iray volana efa hisy trois millions a! Eo moa ry neny fa tena mba misy ilaivako vola anie e! Tairo rangaha fa rehefa miasa dia za indray no mamelona anao a! Fa ohatrinona indray anefa izany vola ilainao izany e! Raha izao fanomezana vola lava anao izao angamba no fantatry ny rainao dia asa fotsiny an! Mampianda-janaka loatra amin'ny vola hozy izy angambany. Aiza kosa e! Fa nareo izany miary dia miaro ho an'iza ary e? Raha tsy ho an'ilay zanakareo ihany sa ho an'iza ary? Eny e! Fa tsy tokony hizatra loatra an'izany nareo. Eny e! Fa aiza moa ry neny fa aza asiana resaka lava be fa misy zavatra ilaiko vola ange hoa e! Fa ohatrinona indray nefa izany e? 400 mille fotsiny nge fa tsy hoe be dia be ilay izy e. Jere moa izany izy an! Endraso eo ary aho e! Hum! Iny fa mibotsaka ihany Rapaofy. Efa saika kivy ihany hoe tsy hirevy hiaraka amin'ny akama indray izany androany. Hum! Iny! Dia mba atsaharo re ry Fetra ny fangatahana vola aty amiko fa tena leo aho a! Merci Neny a! Fa hono hoa, Hery angaha mbola tsy tonga? Tokony efa ho ao izy a! Nana aloha jereo vetivety any ambany any e! Fa ataonao inona izy? Aa tsy izany fa saika ampanasaiko ny moto-ko izy e! Ho entiko rahariva manko le moto fa ohatran'ny efa malotoloto le rio-ko. Hay! Aha. Ndana ary dia asaivo mandeha aty izy rehefa vita ny zavatra ampanaovanao azy e! Misy zavatra ampanaovako azy mantsy. Zay aloha fa lasa vetivety ery e! Ok. Olo ty Rahery a! Olo ty Rahery a! Eny tompoko! Mandehana aty aloha ialahy fa misy zavatra ampanaovako an'lah vetivety e! Ho avy e! Ein. Ahoana izay ramose kely? Ka zao lisy a! Io aloha mba sasao vetivety indray moto-ko io fa misy ilaivako moto zay rehefa hariva. Ohatran'ny efa malotoloto manko lery io. Dia zao a! Rehefa vita an'lah zay dia miakara any amin'ny Rabôfy ialahy fa misy zavatra ampanaovany an'lah hono. Henon'lah zay e? Eny ary e! Fa zao dia zao ve nefa izany e? Zao dia zao fa inona ihany nefa mbola endrasan'lah e! Tonga dia miaraka amin'ny vava. Eny ary, eny ary, ao fa ho atao tompoko. Mba aiza koa ary izy mianadahy e? Andro efa ho amin'ny valo alina izao mbola tsy miditra ny trano ihany. Sa ve mety hoe tafaraka nandalana any e? Nefa amin'ny fomba ahoana moa? Tena ohatr'izao mihitsy ny anah ilay tsy tiako amin'ireny a! Manararaotra rehefa tsy eo ny rainy. Mampivadika atidoha mihitsy marina a! Ody ry Neny a! Odry! Fa tsy feo an'i Hasina ve izany ry Lanto a? Andraso aloha jereko. I Hasina, fa inona ity ataon-dry e? Fa manomboka oviana ndry no misotro toaka an? Valio aho! Calme aloha nareo ry neny fa tsy. Ô ry Hasina a! Tsisy mamy zany io e! Mba niaraka kely tamin'i Luc aho dia misotrosotro izay dia avy eo izay tonga dia nateriny nody e! Andriamanitra ô! Fa dia efa azony inona loatra re ianao ity ry Hasina e! Vehivavy ange ianao sady en plus mbola mamy sady mody alina! Tena lasa maditra mihitsy nareo a! Shh! Aleo aloha rangahy zay hiditra dia hamonjy any tena efitranonay fa nareo zany koa ohatran'ny be menomenona be le olona mbola tsy tafiditra ny varavarana akory. Tena atao mifetra ve aza akia fa tsy hita izay hanaovana azy dia ity ndry indray mbola manao hadalana a! Mba eritrereto ihany rankizy fa ho faty tampoka amin'ny ditranareo anie za raha zao no mitohy e! Marina e! Calme hoa nareo fa tsy misy maninona izany eo a! Aleo rangahy aloha za to dia hatory any amin'ny chambre-ko any fa reraka koa rangahy zay a! Lohan'olona koa zany marary. Ndana mihitsy e! Rehefa misava io toaka nosotroin-dry io rahampitso dia mila miresaka tsara tsika. Shh! Tena mafy izao raha ditran-janaka marina an! Vehivavy moa no manao ohatr'izao ko! Tsy lahy tsy vavy fa dia samy manao ny ataony doly. Allô? Salama tompoko ô! Ie, izy indrindra fa iza kay io azafady? Dokotera? Maninona tsara a! Accidenté hoe zanako? Andriamanitra ô fa inona koa re ity loza ity e! Fa hopitaly aiza no misy anareo e? Eny ary e! Ao fa ho avy! Andriamanitra ô! Fa inona re ity mahazo anay ity ry lanitra ô! Ny zanaka vavy mamo ato an-trano, ny zanaka lahy any amin'ny hopitaly! Dia inona no ataoko e? Bruno tsy eto an-toerana. Andriamanitra ô! Tena nanenenako tongotra aman-tanana ny nanome vola an'ireo zanako ireo e! Fa misy inona Rabofy a? Oh, mbola tsy matory foana nareo e! Nohotry! Ary fa inona koa ary no mampitomany anareo eto e? Za ange tsy maty fa ty mijoro manoloana anareo ty e! Ka nisy niantso tamin'ny téléphone teo fa accidenté hono Fetra e! Any amin'ny hôpitaly izy izao. Maninona tsara? Zany e! Accidenté dia inona zany no atao amin'izany ry Tsy haiko neny e! a? Tsy haiko. Tena mila ho lasa adala aho zany. Vokatry ny ditranareo daholo izao zakaiko izao e! Maditra loatra nareo rankizy a! Tsy maintsy andeha any amin'ny hopitaly izao dia izao aho izany. Ianao mijanona eo. Tsy mandeha any fa misy fofona toaka e! Ahoana moa izany no hamelako anao handeha irery any amin'izao andro efa alina be izao ry Neny a! Sa ve antsoina ary Rabainina e! Fa ianao ve efa adala e! Dadana lavitra be any no helingelenao amin'izany? Sady tsy te hiteny an'azy an'izany aho amin'izao andro alina izao e! Aleo aho handeha. Ndana koa ariko dia mitandrema tsara nareo mitondra an'io tomobile io amin'izao andro alina izao sao dia hoe hoe nareo indray no hidi-doza any sady calme hoa nareo fa fetra hoe tsy maninona izany ko. Raha maty aho dia noho ny ditranareo ihany izany. Shh! Mbola ho reny ndry anarina any dia ho tsapan-dry izany e! Ho tsapan-dry izany fon-dreny izany. Tena mampivadika ny lohako mihitsy ny fitotototoana amin'ity andro alina ity izany. Enga anie mba tsy hanino ny fetra. Mbola tsy haiko izao ny hahazo an'i Bruno raha maheno an'izao zavatra izao. Eny e, eo ndry fa aleo aloha za handeha. Efa kely sisa dia ho tapitra hatreto ity asa feno fangejana iainako ity a! Tsy misy mahavita intsony eo fa hein! Aleo miverina manao ny asako taloha e! Humm! Ary aleo aloha hiditra fa mino aho fa efa be dia be indray izay ny asa miandry ato. Ohatray! Ary toa ohatran'ny mangina be nge ny ato an-tanàna ato izany e! Toa ohatran'ny mihidy daholo ny varavarankely hein! Na ny varavarambe koa aza. Tena ohatry ny hafahafa mihitsy izao a! Andraso hoe fa ohatran'ny misy taratasy misy soratra izy. Hein! Ie! Aleo vakiana. Izao ry Hery a! Tonga dia manao ny asa fanaonao isan'andro ianao rehefa tonga ato fa zay tsy misy ato an-trano fa aty amin'ny hopitaly fa accidenté omaly hariva Fetra dia niditra hopitaly hein! Dia tsy mody zay raha tsy amin'ny hariva fa io misy vola arivo ariary ataonao sakafo atoandro zay. Andriamanitro o! Fa loza inona koa ary izany e? Tena mba henjana indray izany a! Aa! Fa aleo aloha izaho hiasa amin'izay na izany aza e! Sady amin'izay tena nidin-dry zareo daholo mihitsy ny trano a! Tsy misy na dia mba hevitra iray mivoha mihitsy aza mba hum! Tena mba tsy fahatokisan'olona koa izany ka! Fa misy olona aloha izany fa aleo jerena e. Manahoana i Hery? Ah, sariaka marina. Ie. Dia ahoana akia, inona ny vaovao? Ah, tsy misy vaovao lesy fa izao fotsiny ah. Hum. Saika handeha kely ho ato amin'ny hasina ato fa misy zavatra kely hanontaniako azy izay e. Izany ve? Hum. Fa angaha mbola tsy henon'dry ny vaovao e? Aoh, vaovao inona? Ka niditra hopitaly nge hono Fetra e! Izany hoe omaly alina fa accidenté! Aa! Ie! Tena vaovao ratsy izany a! Dia tsy misy eo izany ry zareo? An, tsisy ao mihitsy ry zareo. Za zao io vao tonga vao maraina io. Loza indray ilay Dia izany. taratasy no hitako nipetraka teo dia izay no tenenin'ilay tao anaty taratasy. Maninona koa ry Hasina raha mba niantso ahy tamin'ny finday mba nampahafantatra an'izany tamiko e? Ka efa dodona sy maika be angamba ry zareo e! Dia tsy tao an-tsainy intsony no niantso an-dry. Hum, dia izay tokoa angaha. Fa hopitaly aiza hono no misy an'zareo amin'izao? Tena izay akia izao no tsy fantatro e! Tsy voalaza tao anatin'ilay taratasy mantsy izay. Izany ve? Hum. An ka aleo aloha aho handeha ho any sady mba hamangy e! Dia angamba antsoiko amin'ny telefaonina izy. Ok ary e, mety izany ka. Dia mampamangy ihany e! Eny lesy a! Zay ry loha fa lasa aho e! Velomy i Hery, mazotoa! Eny ary e! Velomy sariaka a! Tena isak'izay miresaka amin'ity sariaka ity aho dia ohatran'ny hoe misy zavatra mitselatra be foana izany ato am-poko ato an! Fa maninona ary e? Eny e, tsy afenina aloha fa ohatran'ny babony tanteraka mihitsy ny foko e! Nefa inona moa no ataoko eo? Dia za zao ve? Humm. Aleo rangahy miasa fa tsy hanonofy zavatra tsy hisy eto fotsiny a. Neny ô, mba omeo rano kely anie azafady e. Sao mihitsy ary ankizy ny tsy tiako amin'ilay misetrasetra izao a! Raha nisy kely ange ry Fetra dia efa tena nihainao ny nanaraka e! Ok izay moa ry Neny a! Efa zao ve mahazo azy dia mbola latsainareo ihany izy e! Ka mba fitenenako azy ange izany e! Sady mba fitsinjovako ny amin'ny manaraka koa. Eny e! Fa tsy afaka ny hanao inon'inona intsony nge za ry Neny na manaraka aza e! Ny tongotro ilany efa malemy, tsy maintsy mitondra tehina aho zao fa tapaka tanteraka ny ilany. Humm. Rehefa tsy naninon'inona fotsiny aloha lesy ialahy dia izay no tena hoe isaorana an'Andriamanitra a! Tena nanenina nanenina ny tongo- tena nanenina tongotra aman-tanana za e! Revy, ditra, karazan-javatra efa natao ka nahatonga ohatr'izao. Ok'izay anaka Tena a! fay ary zareo a! Fay tanteraka. Ok'izay hoa. Inona intsony moa izany sisa ny amiko e! Nanenina tsy nanaraka ny teninao ry Neny a! Sendra an'izay namana mpamarina akaty a! Izao namana mba hiaterana Namana mba niaterana sy nandaniana vola hatramin'izay tsy hita hoe aiza na aiza fa nareo nataoko tsinontsinona indray tena nanavotra anah. Ok zay ry Fetra a! Hanatra ho an'ny sisa izao e! Oay! Tena misy mandondona izany ry Hasina fa ndana jereo kely vetivety a! Mirasa ry e! Oay! Sariaka marina! Manahoana daholo ky nareo a! Manahoana Sariaka? Ie, ka nanahoana izao ny salama? Io akia a! Io mbola reraka io izy e! Manahoana izay ialahy ry Fetra a! Izao akia mbola reraka be a! Izao ny alehany rehefa be mokon-doha sy tsy azo tenenina e! Mitondra fahavoazana kiniditra fa tsy mba mitondra zavatra soa sy tsara. Izao ny vokatry ny fisetrasetrana. Mahereza lesy a! Misaotra akia. Fetra a! Matoria aloha ianao fa ianao ange hoa tsy mahazo mihetsiketsika be sy manao reraka hozy ny dokotera e! Eny tokoa hoa! Maka ilay soloaina a! Sady tena mbola hitako reraka be mihitsy ialahy izany. Eny ary e, aleo aloha za hatory kely ary e! Dia misaotra betsaka tamin'ny tsy fanadinoana akia ry Sariaka a! Humm, dia tsy misy isaorana lesy ny amin'izany a! Zao akia ry Sariaka no mahazo rehefa sendra ny naman-dratsy a! Mitotototo tsy mandry andro tsy mandry alina. I Hasina koa aza anie akia tamin'ny alina tena mamy be ohatr'ireny inona ireny e! Ii! Marina raha tsy tena nivadika mihitsy ny lohako. Fa angaha koa akia dia lasa misotro an'ireny zava-pisotro misy alikaola ireny koa ity ndry ry Hasina a! Dia tsy hay intsony ry Sariaka a! Dia nanomboka oviana koa? Humm! Tsy misy an'izany akia a! Neny koa mba te hampiresaka an-dry eo. Hita fa efa za mbola mandainga eo ihany ndry e! Marina raha tsy tena nahatezitra ahy mihitsy ny nihaino an-dry nirediredy tamin'ny alina izay a! Nendry neny koa izany dia faly ny hanala baraka anah eo fotsiny. Ka marina kosa ange akia izany e! Mba mila tenenina koa ndry mba tsy hahatongavan-dry amin'ny toe-javatra ohatra mahazo an'i Fetra izao. Hita fa za mihitsy akia a! Eny e! Ekeko hoe diso aho fa soaka aloha izany ka! Aok'izay aloha izany resaka izany fa na miresaka azy aza mahamenatra ko! Eny hoa fa mba inona tokoa aloha no nahatonga an-dry nisotro an'izany e? Ka niaraka tamin'i Luc akia za a! Zany ve? Humm! Tandrema ihany akia a! Fa ahoana akia izany no nahafantaran-dry ato ny misy anay a? Nanontany an'ilay dokotera tao ambany tao aho dia izy no nanondro ny porte misy anareo e! Sady efa niantso an'i Hasina tamin'ny telefaonina koa anie za e! Ie, izy ry Neny ilay niantso anah teo fa adinoko tokoa no niteny anareo ah! Fa zay koa nge ky no tsy niantsoako an-dry mihitsy e! Hoe ny hadalan'ny sasany ohatran'izao ve no dia andrebirebena an-dry? Aiza kosa akia no dia hisy hoe handrebireby izany a! Ao fa dia misaotra betsaka akia nahafoy fotoana. Fa amin'ny oviana marina moa izany dada ry neny no tonga? Tsy afaka mody hono izy raha tsy vita mihitsy ny asa ataony any e! Afaka herinandro mahery eo hono izy izay vao tonga aty. Humm! Marina raha tsy hatairana ny azy vao naheno an'izao zavatra izao hoe miditra hopitaly Fetra a! Ko na za tsy eo amin'ny toerany kosa aza ve e! Efa nanapa-kevitra ny hody ihany izy vao naheno an'izao fa fa hozy izy hoe efa herinandro mahery kely eo ve hono sisa no hijanonany any dia mbola haninona aty indray izy fa vola fotsiny no nalefany e! Humm! Tena hitako eto ery izao ny fahorian-tsaina mahazo an'i dadany alavitra any mandinika an'izany. Nga hita re anaka a! Tena mety tsy mahatombo-tsiraka mihitsy ary izy izao any lavitra any ko! Ka mba efa niteny azy mihitsy ange za hoe ampitonitoniho ny saina sy ny fo aloha fa tsy maninona izy e! Tena marina mihitsy izany. Fa sady koa akia ry Hasina saika mba hitondra kely an-dry fa misy dia aleha kely izay ah! Dia. Kay moa ndry aza aty mbola tsy afaka fa tavela aty ko. Tsy maninona re fa za mbola ato ah! Ndana raha handeha nareo sady mba mandalova kely any an-trano any e! Manara-maso izay ataon'i leiry ao. Ndao ary ki fa tsy maninona sady za koa manana resaka kely tiako atao amin-dry izay. An! Fa resaka momba ny inona akia izany a? Humm! Aleo aloha tsika handeha akia dia aleo any an-trano ny resaka. Hay, ok ary e. Izay aloha ry Neny Hasina fa handeha kely izahay a. Eny ary e, ndao ary e. Hay tonga nareo ô! K'efa hitanao f'efa tonga izao ko mbola inona ihany ny anontanintaniana eo tonga izay. Ndao akia tsika hiditra amin'izay ry sariaka fa mbola maika a! Hay, ndao ary kia a! Fa inona mihitsy ary no tena ao anatin'ny sain'ity tovovavy ity e? Isaky ny mahita ahy izy dia ohatran'ireny hoe rombotra sy kizitim-belona ireny foana. Hum, tena tsy azoko mihitsy ka. Ao aloha akia mipetrapetraha ry Sariaka a! Ie, misaotra akia a! Fa inona amin'izay ilay resaka saika ataon-dry tamiko tany amin'ny hopitaly iny e? Ilay hozy ndry hoe aleo aloha ho any an-trano. Efa milamina tsara tsika izao. Hay ve e! Hum, mihaino an-dry aho. Tena aleoko mihitsy aloha akia aty fa tsy tiako hisaheno mihitsy ilay resaka a! Na neny aza tsy mbola tiako hoe hahafantatra an'izany mihitsy. Izany ve? Hum. Fa resaka momba ny inona aloha izany e? Tsy izany ho'a akia ry Sariaka fa Efa andro maromaro ange akia izay ohatry ny tsapako hafahafa izany foana ny vatako e. Izany ve akia? Ohatry ny hoe malemilemy izany aho indraindray dia marary ny an-dohako, dia lasa ohatry ny malakiomana izany koa aho indraindray. Dia ny eritreritro akia hoe Sao dia akia za dia mba bevoka? Eehh, inona moa akia no mahasahiran-tsaina an-dry amin'izany raha misy izany a! Ndry ange efa manan'olon-tiana e! Fahasoavana ary izany ko! Ka ny mampatahotra anah ange akia dia izao e! Za mbola tsy feno taona akory! Za anie akia ka mbola vao 17 taona e! Mbola misy herintaona vao hoe feno 18 taona! Fanampin'izany koa, ataoko ahoana hozy izy ndry ny fianarako? Sady mbola tsy haiko izay hanaovan'i dadanay anah akia raha fantany izany a! Tena matahotra ange akia za ry Sariaka e! Mba ampio akia za a! Inona no tokony hataoko? Hitan-dry mba hoe amin'ny maha zokiko an-dry izany e! Ndry mba efa matotra ihany. Humm! Tena tsy hitako izay hambaran-dry amin'izany ry Hasina fa hono hoa? Humm! Efa nitenenin-dry tamin'ilay olon-tian-dry izany izany zava-misy izany? Humm! Mbola tena tsy niteny an'izany amin'i Luc mihitsy aloha akia izaho hatreto a! Oadray! Aleo tena ohatra hoe voaporofo mazava tsara vao hoe miteny an'azy aho hoe fantatra hoe bevohoka aho izany e! Eny e! Zao ary aloha akia a! Aleo tsika hanantona an'ilay dokotera namako izay dia atao ny test dia hita eo hoe négatif na positif. Eny ary akia a! Androany ihany tsika no handeha ho any amin'izany ve sa ahoana? Ie! Rehefa mivoaka any tsika dia tonga dia any. Eny ary akia a! Fa za aloha akia tena sûr fa Ho faly be mihitsy izao Luc raha maheno an'izany a! Za ange akia tena tiany e! Zany e! Eny e! Fa tsy maninona akia na zany aza ny hoe ampifamatotra anay a! Fa aleo aloha akia za hiomana vetivety dia andeha tsika sy ndry a! Hum, ndao ary e! Miandry an-dry aho. Aleo aloha ity akanjo ambony ity fotsiny no soloina ka. Aleo ity no anaovana. Izay. Mety tsara kosa izao ka. Aleo asiana an'ilay collet kely ato dia amin'izay mba tsaratsara. Aiza moa ilay izy? Oay! Andriamanitra ô! Fa nankaiza daholo ny firavaka volamenako tato? Toa ity anankiray ity sisa. Fa lasa aiza? Aleo aloha anontaniako an'i Neny vetivety ka. Allô? Neny a! Neny hoa! Fa misy inona akia toa ohatran'ny. Ohatran'ny taitaitra be izany dry a! Fa saika hanontany an'i Neny fotsiny aho hoe nalain'i Neny tato angaha ilay firavako sasany tao anatin'ny tiroirako tao ireny? Firavaka? Ie! Aa tsy naka an'izany aho ka! Andriamanitro ô! Tena kaiza ary? Anankiray ange ny sisa no hitako ato ry Neny e! Jereo tsara ihany akia fa sao dia mba ao ihany izay a! Mety ndry ny diso pirina! Na koa hoe ndry le maika handeha omaly iny dia very tany e! Tsisy afa-tsy toerana iray ihany ry Neny no nifampirimako an'ireny a! Sady za koa aza ange efa tsy nanao an'ilay izy intsony efa ela izay e! Mba anontanio koa hoe Neny Fetro sao dia mba hoe noraisiny tato ilay izy? Izy aza akia ato mbola matory be ko! Sady tsy mitombina mihitsy koa izany e! Tsy possible mihitsy hoe Fetra na Dada no naka an'izany. Firavaka am-behivavy dôly ange reny e! Sady ataony inona moa reny? Jereo tsara ihany aloha ki ao a! Ao ihany izay! Tena tsy misy nge ato e! Ary sao ary dia mba io herihérinareo io no naka azy? Efa nisy fotoana ve io niditra tato amin'ny efitranoko tato amin'le za tsy ato ireny? Andraso tokoa e! Humm. Nisy fotoana marina izay s'izy niaraka nandamindamina ny efitranontsika rehetra tao an! Sady nanadino trano rehetra koa izy. Ry neny zany ange tena olona manaonao foana mihitsy e! Olona ohatran'ireny ve dia ho avela rery aty anaty trano aty? Ka zay anie hoa niaraka foana e! Fa tsy haiko izay fihetsika nataony nandritra an'izay fotoana fohy teo izay e! Antanio aloha izy e! Izy ve hilaza an'izany eo e! Mazava be izany fa izy no naka azy tato. Hatramin'izay nipetrahantsika tato izay a, mbola tsy nisy zavatra hoe very izany mihitsy tato an-trano tato. Aa, tapahako aloha ny antsy dia aleo hanontany an'izay aho. Mahita anà tsara ianao androany ry Hery. Vetivety fotsiny aloha akia ry Sariaka fa misy olana kely izay a! Fa misy inona akia a? Andraso fa ho hitan-dry eo e! Hery a! Hery a! Avia ianao aty! Eh mademoiselle! Fa misy inona akia toa vinitra be ndry a? Nangalarin'ilay herin-doza tato daholo anie akia ny firavako e! Fa nangalariny ahoana e? Ahoana izay mademoiselle? Nataony ty aiza moa ny firavako volamena rehetra tao toa tsisy hita tsony fa ray sisa no najanony ty tao an! Kay! O ry Hasina a! Mba efa nisain-dry tsara ve ny zavatra ataon-dry vao mikasika olona ohatran'izao ndry? Le olona tsy mbola niteny na dia raim-bava aza fa tonga dia tamaina no asesin-dry eny aminy. Mangina koa aloha ndry e! Tsisy idiran-dry izany. Tena ratsy vehivavy ity tena efa nomeko ny sahaza azy koa. Zavatra tsy misy fantatro ve rangah no tonga dia amelahany any tamaina ohatran'izao? Fa inona mbola hianana an'ity eo fa tsy ny fanontaniako no valiana e! Iem mbola misy indray mandeha hampisokatra ny vavan'ity io. Ok zay a! Apetrao ty tananao ty. Ary toa mbola mianatra ny manohatra e! Ary mba hitany koa ny tana maloto be an'ity iny fa tsisy ilavako an'iny mikasikasika anah mandray anah eo koa. Tsy mety kosa akia izany ry Hasina a! Tsy mba ao anatin'ny maha mpinamana kosa izao fihetsika asehon-dry izao a! Mahazo mandeha koa ndry rehefa tsy mahazaka e! Tsy amin-dry manko ny toerana dia hain-dry miteny an'izany an! Andray! Dia sahan-dry milaza an'izany amiko? Aleo koa aho handeha e! Lasa any koa e! Sady efa haiko koa nge ny fifandraisan-dry amin'ilay Hery io e! Izay no mahatonga an-dry miharoharo azy ohatran'io foana. Zh! Tena lasa sariaka marina! Fa inona mihitsy ary no tena ao an-tsain'ity vehivavy ity e? Hitan'ity tsara zao reny? Reny aza ny namako rehefa tsy mifanaraka amin'ny lohako tonga dia ivadihako! Ka vao maika fa ze tia io sady mahantra velona no tsisy atokona mbola mangalatra! Teneno anah haingana hoa zay nasian'ity an'izay fa hiantso an'i dada dia polisy no maka an'ity eo a! Ka zavatra tsy nataoko kosa ve no anendrikendrehanao ahy e? Tena tsy mba fantatro izany a! Sady humm tsy naka an'izany mihitsy aho. Mbola handainga ihany ity? Dia ny mbola za no manadihady an'ity eto a! Dia avoay izay dia teneno ny marina haingana! Dia mbola tsy ny polisy no manadihady an'ity. Tena tsy naka an'izany aho mademoiselle a! Tena tsy mba fombako mihitsy izany mangalatra izany a! Na dia atao hoe tsy misy hohanina aza. Hum! Ndao ary fa hifankahita kely tsika. Tadidio fa ny mombamomba anao dia any amin'i Dada daholo. Ary aza mieritreritra ny hitsoaka izany an! Lasa ity mandeha any ambany any fa hidiako ity trano ity sao dia mbola hitombo eo indray ny zavatra ho angalarin'ity. Dia mbola miandry ny fanapahan-kevitra an'ity farany koa mandra-paharivan'ny andro. Rehefa mbola tsy hisokatra io vava io dia efa miomàna fa ny polisy izay no maka an'ity eto. Ny teniko aminao mademoiselle dia tsy miova na dia ho gadrainao aza aho. Tsy mba fombako mihitsy izany mangalatra izany na dia hoe mahantra ohatran'izao aza ny fiainako e! Eny e! Sambatra moa izay enjehana ny fahamarinana ko! Humm! Lasa ity mandeha any fa tsy mody mba manetsi-keloka eo e! Zao dia zao ihany aho dia andeha hiantso an'i Dada. Ho hitan'ity tsara eo izany. Ny polisy nga misy anaovan'ity an'izao? Ary lasa amin'izay hoa ty mandeha any? Maharikoriko na ny mijery an'ity aza. Neny a! Mifona mifona ry Neny a! Fa misy inona ry Fetra a! Ary inona mampitomany anao? Neny a! Ahoana? Za ange no nangalatra ny firavaka an'i Hasina e! Ndry Tena akaiky io! mifona re a! Mbola noho ny ditrako sy ny revireviko ihany no nahatonga nanao an'izany. Fetra a! Tena tsy nampoiziko mihitsy izany an! Fa maninona ary ianao nanao an'izany e? Nefa anie mba niezaka nanome vola anao foana ihany aho rehefa mba mangataka amiko ianao e! Tena mifona ry Neny a! Efa tena fay tanteraka anie za ankehitriny e! Mamelà ny heloko ry Neny a! Tsy hamerina intsony aho. Tena ataonao aiza izany ilay firavaka izao ka? Namidiko ilay izy ry Neny a! Mifona aho. Antra ry Fetra! Fa dia naninona loatra re ianao no dia nahavita nanao an'izany e? Tsy tokony aty amiko ianao no mifona fa any amin'ny Hasina zandrinao. Angamba koa izay tsy fantatra izay nanaovan'i Hasina an'i Hery ao an-trano ao a! Fa maninona ry Neny a? Ka nolazaiko izy hoe anontanio i Hery dia tonga dia tereo mihitsy hilaza ny marina e! Fa ny tao an-tsainay mantsy hoe izy no naka azy. Dia tena tsy haiko izay nanaovany azy tao e! Lohan'ny hasina foana ve no anontanianao? Tena mifona aminareo za e! Mifona fa diso. Eny e! Fa tsy te haheno anao hangalangalatra ohatr'izany intsony aho ry Fetra a! Ka ho aiza intsony moa ry Neny a! Aleo aloha za hampandre an'izany amin'ny hasina aloha. Fa inona koa ary nahazo an'i Hasina toa ohatran'ny misosososo be izany izy lasa niditra ao an-tranony ao sady ohatran'ny hoe nifokofoko nitomany izany izy niditra teo. Fa inona ary no nahazo azy teo e? Sady ohatran'ny nitondra boatim-panafody izay izy. Nefa ohatran'ny tsy marary ange izy iny e! Raha atao hoe marary izy dia olona marary ve dia hahavita hamelaka ohatran'ilay teo ireny ka? Eny e! Fa andraso hoe ho jereko dia jereko izay ho ataony eo fa ohatran'ny misy zavatra tsy mazava izany an! Sady ohatran'ny nitomany ilay teo iny izy ko! Tena tsy misy dikany amiko intsony ny fiainako e! Aleoko maty. Ilay olona mba tena tiako sy nandrin'ny foko nahavita namitaka sy nandao ahy. Tena leo ahy e! Tsy misy mamy no antsoina ny fiainana. Lasa fahavaloko daholo Dina, ny olon-tiako na ny namako. Tena menatra e! Humm, hay ve izany no tena olana e! Humm, izany izany no tena olan'ity sipa ity? Mazava izany. Tena leo ahy e! zavatra maro be izany. Hohaniko any rangahy reto fanafody reto a! Hasina! Hasina! Avelao iny fahazaminana iny! Tsy sitrak'Andriamanitra ange izao famonoan-tena tadavinao atao izao e! Avelao aho faty ry Hery fa aza sakasakanao a! Ka tsy mety nge zao ry Hasina e! Tsy vitan'ny efa mamono teny ry fa mbola mamono olona hafa koa. Tadidio fa efa aina anakiroa nge zao ianao e! Zanakao ny ao an-kibonao ao. Henoko daholo ny zavatra noteneninao teo. Tsy te hiaina intsony aho ry Hery a! Mafy amiko izao! Ianao tsy mony amiko e! Tovovavy efa tsy mendrika intsony aho. Ndry! Tena resy izy marina. Oviana koa i Hasina no mba namihana sy niankina tamiko ohatran'izao? Raha tsy tamin'ny androany sy amin'izao ora izao. Eh. Ok izay kia, ok izay. Aza manary toky izany fa ndry nge mbola tanora e! Tsy ho very anjara izany ndry, tadidio an! Fa rehefa misy ny olana dia tsy maintsy misy foana ny vahaolana. Mivavaha aloha ndry a, dia ankino amin'Andriamanitra ny fiainana sy ny ho avin-dry retraretra. Matoa tsy tanteraka akia ny fikasan-dry tamin'i Lioka dia tsy sitrapon'Andriamanitra izany a! Hery a! Tena menatra tanteraka anao aho. Inona no tsy efa nataoko anao fa mbola valianao soa hatrany aho. Tena mifona aminao kosa ry Hery tamin'ny zavatra izay nataoko anao teo aho. Nanendrikendrika anao aho. Haikaika fetra ny naka an'ilay firavako tao. Tena mifona ry Hery a! Kay ve e? Tena tsy te hifanatri-tava aminao intsony aho fa tena menatra anao tanteraka. Ka za ange efa niteny taminao hoe tsy mba fombako hoa zany mangalatra sy manao zavatra ratsy ohatran'izany e! Eny fa na dia hoe mahantra aza ny fiainako e! Mifona ary Hery a! Mamelà ny fahadisoako. Tena diso aho na dia efa ireny zavatra be dia be nataoko anao ireny aza dia Mbola nivalianao soa ihany aho. Vonjenao ihany aho. Indrindra fa mbola nampaherezinao koa. Na tamin'ny nahafaty an'ilay zandrinao aza. Tsy mba nanao na dia teny fampiononana iray monja taminao aho. Tena mifona aminao aho ry Hery a! Tena olon-kendry loatra ianao fa Za no tsara ivelany. Eny e! Tena nalahelo tokoa aloha ny foko tamin'ireny zavatra niseho ireny e! Fa mamela an-dry aho amin'izao e! Tsisy olombelona tsy diso izany akoa nge akia e! Sady ny heloka hibabohana ange mody rariny e! Avelao any izany zavatra rehetra izany hivalona any fa efa rano efa raraka tany kia izany e! Ireny tsy azo raofina intsony mantsy. Fa manomboka izao ndry a, dia miovà famindra. Mahaiza mitondra tena e! Ataovy anatra ngeza be ho ao amin'ny fiainan-dry mihitsy izao mahazo an-dry izao. Tena misaotra betsaka lesy a! Hery lehibe ho anah zany tenin'lah zany. Fa ny mampatahotra ahy nge lesy zao dia ity za mbola tsy ampy taona ity nefa mitondra vohoka e! Matahotra an'i dada sy neny aho. Zao e! Miresaha aloha ndry aminy a! Dia miresaka am-pitoniana tsara. Sady ndry nge voafitaka e, fa tsy hoe fidiny an-dry akory ny nahazo an'izao. Misaotra rery a! Mba mivavaha lesy ho anah. Eny kia a! Ary ario any ireto karazam-panafody saika ho an-dry teo ireto ka! Sody ndry ka mbola hanaonao foana eo indray mantsy. Eny lesy a! Aza matahotra elah fa tsy hihinana an'ireto intsony aho. Fa efa hery lehibe ho anah ny teny fankaherezana nataonao ho anah teo. Tena tsy ho sahy hiteny an'izany amin-dry mihitsy aloha izy amin'izao a! Satria mbola nisy an'iny fifandirana kely iny teo aminareo. Humm! Raharaha indray izany mahazo an'i Hasina izany ry Hery a! Henjana mihitsy ko! Eny e! Tsy hanome tsiny azy aho tamin'ireny zavatra ireny na dia hoe voatohana kely ihany aza ny foko. Eny e! Na za koa aza ange efa niteny azy an'izany e! Saingy tsy hitako izay tombontsoa azo amin'ny fitazomana alahelo izany kia! Tena marina mihitsy izany voalazan'lah izany. Tena zao angamba ny ora sy fotoana mety hamborahako amin'ny ato am-poko ka. Nefa humm toa ohatran'ny tsy sahy indray aho ka. Za ze ohatran'izao ve? Humm. Nefa aleo teneniko azy ihany rangaha mba hahafahako mionona raha ohatra ka hoe sanatria hoe tsy ho anjarako izy. Tsy vitako intsony rangaha ny hitazona an'izany ato am-poko ato a! Hery a! Fa inn ity nahavariana be anao tampoka teo e! Za miteny tsy henonao mihitsy. Aa ka! Tsy maninona fa sariaka a! Ahoana? Afaka hitenenako zavatra anankiray izay fotsiny ve ianao nefa manan-danja be? Fa zavatra inona lesy izany? Sariaka a! Tiako ndry. Tsy haiko intsony izay hitazomana an'izany ato am-poko fa izy io manko ohatran'ny afo ka raha kobonina dia mandoro e! Tia anah hoe ianao? Eny rahavako a! Tena tsy afeniko anao aloha ry Hery fa za koa manam-pitiavana anao a! Saingy aleo aloha tsy izao dia izao ny hamaliako an'izany ka! Aleo aloha ampiandrasina kely. Hery a! Tampoka be tamiko kosa ny teninao e! Aleo mba tsy izao aho no mamaly an'izany fa amin'ny manaraka. Eny e, tsy maninona mihitsy ka! Izay fotsiny no tena nanavesatra ny foko ka efa voaborako taminao izy izay. Sarotra be sady tsy zakako mantsy ny hoe hanalaviran-dry ahy eo amin'ny fiainako a! Efa voarakitra ao anaty diarim-pitiavako ndry. Efa be dia be ny zavatra voarakitra amin'izany akia ato am-poko ato a, noho ny fisian-dry teo amin'ny fiainako. Ialahy koa dia be filaza ery e! Ka hita fa zany ko! Ie, voarahiko izay hafatr' ialahy izay e! Aleo fa misy hodinihako izay. Eny kia. Sady ndry le anjely nanampy ahy ary teo anilako foana tamin'izay retraretra nanjo ahy na mora na ny sarotra e! Mahita lazaina mihitsy ity Hery ity ka! Eny e! Satria entanim-pitiavana ko! Atao ahoana e! Izay tia tokoa hono mahandry. Miandry an-dry foana aho. Fa zao ki sariaka a! Ahoana lesy? Nefa ange akia za. Aa aoka izay. Na dia tsy tohizanao aza izay dia efa haiko ny tianao lazaina. Eny e. Fa angaha lasa mpaminany koa ndry ity? Ie. Hay! Fa angaha elah izay vao mahalala? Fa za lesy aloha handeha hody a. Dia amin'ny manaraka indray tsika mihaona dia miresaka tsara. Eny ary e, eny ary. Bye bye Hery. Zay ary. Neny a! Ahoana a? Rahampitso moa izany dada no mody raha araka ilay nifampiresahantsika. Eny lesy a! Hay e, tsara kosa izany ka! Fa zao aloha e, tena isaorako an'Andriamanitra aloha fa tena mba tsy naninon-tsy naninona za tamin'ireny voina nahazo anah ireny. Sitrana ihany aho tena dia na dia hoe nitondra takaitra aza e. Eny e, tena marina izany anaka a! Ary ohatran'ny maneno ange izany telefaonina neny izany e! Oay, tena daty ity miantso ity ry Fetra fa aleo aloha raisina a! Allô? Bruno? Ie, salama tsara izy ka. Aa, efa hivoaka ny hopitaly? Fa zavatra inona izany e? Fa mitonia ahoana fa tsy azoko e! Tonga dia lazao fa aza mampitaintaina ohatran'io ka! Inona ary ity? An? Maninona? Maninona tsara hoe e? Higadra? Fa loza inona ity lazainao e? Fa maninona ary ianao no nitsikombakomba tamin'ny ratsy izany e? Andriamanitro ô! Te higadra izany ianao? Marina fa hoe noho fitiavanao anay no nahatonga anao nanao an'izany nefa izao lasa fahoriana sy fijaliana indray no entinay. Bruno a! Neny a! Eny ary e! Fa misy inona ry Neny a? An? Eny tokoa ary Neny! Mba tonga moa dia lazao ry Neny fa aza mampitaintaina ohatr'izao ka! Tratra nanodikodina volan'ny orinasa nanaovany an'izany afera izany anie hono Bruno dia higadra e! Maninona tsara hoe ry Neny? Izany ne ho ahy e! Fa inona foana ary ity zavatra manjo ny tokantranontsika ity e? Ah! Dia dada rery ve ry Neny no voan'izany sa nisy olona niaraka taminy ah? Misy namana anankiroa mpiara-miasa amin'izany koa hono ao e! Tena loza ity marina. Tena lasa migoka ny mangidy ny fiainantsika e! Na mijaly tsika e! Miseho daholo izao loza rehetra rehetra izao. Dia ohatrinona hono ry Neny izany vola izany a? Vingt milliards hono e! Kaiky ô! Sady ny tena loza dia tsy maintsy mamerina an'ireo vola ireo hono izy telo mirahalahy dia hiditra am-ponja ihany koa. Andriamanitra ô! Mafy loatra izao e! Dia izao ve rankizy ny hafaran'ny fiainantsika? Fetra ity lasa mitondra takaitra. I Hasina bevohoka tsy ampy taona sady tsy misy rainy. Bruno tia higadra. Fananana koa tsy maintsy ho amidy daholo ny sasany satria tsy hahatafaverina an'izany vola be izany ny tahirim-bolan'i Bruno. Ok izay ry Neny a! Dia Dada izany tsy hody aty indray e? Samy mbola mandalo mody any amin'ny faty aman-janany hono e! Fa ny mombamomba an-dry zareo ary efa voatazona any Toly. Tena loza ity. Eh! Lasa mivadika alahelo sy ranomaso ity ilay hoe fahatongavan'i Dada. Tapitra hatreo daholo izany izay mba hoe fikasana kely saika ho ataontsika. Fa maninona koa ary Dada manao an'izany nefa ange ny karama mba betsaka ihany e! Fetra a! Efa tsy fotoanan'ny fifanomezan-tsiny intsony lesy izao a! Neny a! Tsy tongatonga ho azy izao zavatra rehetra izao fa misy zavatra maro tokony ahitsy ny fiainantsika e! Tena marina izany anaka a! Mila mivavaka tsika ry Neny a! Izany tokoa ilay hoe rehefa miadana eo ambonin'ny harena dia tsy mahatsiaro an'ilay Ray. Rehefa revo anaty fahoriana izay vao mahatsiaro azy indray. Marina izany anaka a! Dia inona izany no tokony atao e a? Tsy misy azontsika atao fa dia miandry aza-pitoniana e! Volana maromaro sahady izay no tsy niasako tao an-dry Madame Fara intsony a! Volana maromaro koa izay no nandaozan'ny Rova ahy. Variana sy talanjona aho mamisavisa an'ireny lasako ireny. Efa tsy manantena ny mba hahita izay hoe mba asa mba azo lazaina hoe atonontonony intsony e. Tsy maintsy hoe ohatr'izao foana izany no tsy maintsy ho asa. Soa ihany fa teo foana aloha sariaka e. Soa ihany fa teo izy olon-tiako mba nanampy ahy foana mba nahatongavako amin'izao. Izy le masoandrom-panantenana nahampamiratra ny fiainako indray. Fa ingahy Bruno ty no tena nahampalahelo ny nanjo azy ko. Atao ahoana koa fa izay moa ny anjarany e! Lalam-piainana daholo izany. Lasalasa saina ange ny malalako izany e! Hay ndry! Sady variana ery! Aa! Mandinika sy mamisavisa ny lasako aho akia. Humm! Tena ohatry ny hoe mifono mistery izany ny fiainako a! Izany? Humm! Tandremo ary sao dia lasalasana eo tokoa ny sain'lah dia tsy hiverina intsony a! Mba mandinika fotsiny aky fa tsisy an'izany a! Fa ndry moa dia tsy navelako nody tany aminareo intsony fa dia nanaiky ny hiaraka hijanona amiko aty ko! Tsy hoe izany kosa e! Fa? Fa za kosa anie tonga dia voaray asa tao amin'ilay toerana nanaovako stage e! Humm. Zavatra efa stage farany ilay nataoko teo iny nge e! Hay tokoa moa! Humm. Humm fa sambatra aky manana an-dry eto anilako foana. Izany e! Tena mahay zavatra Andriamanitra a! Sady tsika koa moa tsy navelan'ny anjara tsy ho tafakambana zany e! Fa tsika sy ialahy araka hankany amin'i Dada sy Neny any Tanà amin'ny faran'ny herinandro io a! Raha mety sady hifandinika amin'ny ho avintsika amin'izay dia. Ry zareo koa hono efa te hahita be an'lah ange e! Zany ve? Humm. Tsy maninona akia zany a! Fa aleo amin'izay aloha akia ndeha hamoa tsena fa efa be dia be mihitsy ny kaomandin'ny vary sy voamaina hisy ahako eo rehefa avy eo a! Eny tokoa a! Za koa aza andeha hiomana fa hiditra amin'ny fito androany ko! Eny ary e! Eto fotsiny tsika no variana mamisavisa an'le fiainako mahantra eto ko! Natolotry ny Malaimisaraka Group ho anareo teo ary ny fizarana faharoa sady farany tamin'ilay tantara mitondra ny lohateny hoe Lay fiainako mahantra. Tantara nosoratan'i Landry Steven. Novelomin'i Salohy, Miray, Ainasoa, niaraka tamin'i Tsiry, Tovo ary ny mpanoratra. Nandray feo sy nanatontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Ny fotoana ny tantara eto amin'ny rta.